Misaotra anao aho Jesosy Tompo amin'izao fotoana izao. Hametra-tanana amin'ity marary aho dia hanasina azy. Andrafa ny plan demoniaka. Miala ny fanahy ratsy androany. Lasa ianao satana. Miala amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Miala satana androany. Lasa ianao. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Miala satana. Mivoaka satana. Miala ny herin'ny maizina. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo Kristy manan-kery avy any Nazareta. Anapatapahako ny herin'ny maizina. Miala ny fanahy ratsy. Miala satana. Miala satana androany. Miala izay tsy avy amin'i Jesosy. Lasa ianao satana. Mivoaka! Mivoaka! Miala tato! Tohano, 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 tohano. Miala satana! Tohano, amparo ny tongony! Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Ay, ry zinga zalahy, ry daotra sy pia. Miala satana! Lasa ianao satana! Mivoaka ny aretinao! Amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy, Tompon'ny fahefana! Alalana avy amin'i Kristy velona! Miala fako herin'ny maizina. Miala tahatry ny fanahy ratsy. Miala ny fanahy ratsy androany. Lasa ny aretina izay nahasempotra. Voaka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Miala tahaky satana amin'ny anaran'i Jesosy. Tapaka ny asa maizina. Voaka amin'ny anaran'i Jesosy. Miala ry Kotomila, ry Belzeboba, ry Losifera, ry Jadona, ry Menaralaela, mpaminany sandoka, mpaminany vila, ambalapaingo tsy ambalabe, Lojiko, ry Kalanoro, dia vonona amin'ny afo masin'i Jehovah. Voaka nareo satana amin'ny anaran'i Jesosy. Miala. Voaka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Miala tato ny herin'ny maizina. Lasa ny plan devoly tsy ambiny intsony diabeta miala amizay. Androany ny faranareo tsy mijanonjanona ato intsony. Amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareth. Tapaka ny demonia androany. Miala amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareth. Voaka. Voaka amin'ny anaran'i Jesosy. Tombony ty mbola misy pitsepitsera ry batay ry. Tany tsara. Tany tsara zala. Ny olona mbola tsy nahay ny fampianarana fa tonga ny sasany dia hoana izy ô. Bakeo koa mampianatra. Ha tsy rariny kosa zany ka. Reny mahasarotiny mahasarotiny be nakao amle lera. Olona fa nare fampianarana. Ampy le safaniko amle omaly tsy mivaly. Ary Rodra miditsy koa rodra. Tsara olona fampianarana dia tao sitrana foana. Zao a. Zao tsara. E dada. Mahazo mividy eau vive anao a. Ndana mividy rano eau vive. Madio be. Tsisy fanafody Manao zao. Tsisy fanompoan-tsampy. Hoenti mankaty ny rano hivavahako. Mitsofoko rano. Hosotroinao zany anafaka ilay rasina. Ya, eau vive lehibe na anao vive le kely tsy manino. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo Kristy manan-kery, velona avy ao Nazareta, dia Tompon'ny hery, Tompon'ny fahefana, Mpanjakan'ny mpanjaka na aty an-tany ka hatrany an-danitra Jesosy. Miantso ny anaranao masina mahavonjy aho Tompo amin'izao fotoana izao. Vonjeo ireto mpanomponao. Ho rava tsy ambinina tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana filàn'ny demoniaka. Miala ry Satana androany. Miala dia mivoaka tato. Tsy ao ambin'ny ato nareo androany io. Miala tato nareo androany io. Lasa ianao Satana. Miala amin'ny anaran'i Jesosy izany. Rava ny plan devoly. Tapaka ny herin'ny maizina. Fahefana lehibe avy aminao Kristy. Nozako alala. Tanana ny mpanomponao. Hanafaka azy. Miala tato ny aretina tsy ao ambinina tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana. Amin'ny anaran'i Jesosy no hamafako anao dia afaka ianao. Efa nametrako ny tanako anao ka ho sambatra. Mitsangàna, tsy ny tanako ny maso fa ny Jesosy. Mitsangàna, reso ny Fanahy Masina. Mahazo mividy avia, mandana mividy. Eto mangaty ny ranonay vavahako. Hitako rodro. Na tsy viva na rano amin'ny paopy tsy manino. Ohatran'ity zao dia rano amin'ny paopy ty. Ty. Magnino be. Ny ranonareo. Dia ho tsofiko rano. Vavaka ty rano ty. Rano ty taninareo ahy. Afafazo ohatr'izao. Amin'ny tokotaninareo. Mivoaka ny devoly e! Raha mbola mpanompo sampy tsy mahatafiditra ao. Vao miditra am-bavahady eo tonga dia mety ho azony eo, avy dia mianjera ho azony eo. Rano voavavaka izay. Ahafahana ny tokantrano hiaro ny tokantranonareo. Tsy hoe rano boaka amiko ity ka hisy fanafody gasy. Rano avy aminao ihany. Zay. Misaotra anao aho Jesosy Tompo Kristy Manankery avy any Nazareta. Izay Tompon'ny hery, Tompon'ny fahefana. Mpanjakan'ny mpanjaka na aty an-tany ka hatrany an-danitra Jesosy. Ity ny rano izay nivavahako. Rano efa nohamasiniko. Amin'ny anaranao Kristy Tompo, anapatapahako ny herin'ny maizina, tapatapaka tsy eo ambininy ny plan devoly. Rava, tsy manan-kery amin'ity rano ity. Masina ity rano ity. Anafaka ny loharano aretina manontolo. Ao ny kansera, ny karazana aretina samby hafa, ny kansoa, sida, malavelo, malapengy, tsy eo ambininy ny asan'ny devoly, tsy eo ambininy ny doany rehetra, tsy eo ambininy. Tsy manan-kery amin'ny rano ity izany. Ho masina ity rano ity. Atao tonga rano Kristy, rano voavavaka ty, rano voahasina ty, efa nomasinina tamin'ny rano Kristy. Ny zava-drehetra dia masinina amin'ny rano Kristy, dia ho masina avokoa. Ka izany vavaka izany moa, ary ity rano ity, dia homasiniko amin'ny anaran'ny Ray, sy ny Zanaka, ary ny Fanahy Masina. Amen. Rano voavavaka ty a, voahasina ty a, ity ihany koa afindranao ato dia efa masina koa ny anao. Ianao koa manome ny namanao. Mizara, tsy laniana. Anatin'ny na folo taona na dimy taona. Atao fitaovana ho solony le fanompoa sampy izay nitompy hatramin'ny ela. Tsy manompo gasy tsony. Vao marary kibo ny zanakao na mivalan-dra na mivala ampisotroy fa sintony raha fa mino azy ianao. Saino izy ty. Tiany ianao. Omeo koa ny namanao. Na ataovy anaty seau, asivo rano iray seau dia ampisao dia samy maka eo. Tsy hoe izay tonga eo dia hoe hoety amiko aty daholo. Izay tonga aza hoentina aty izay tonga eo fa iny fotsiny angalao. Ty fenoana rano ty dia io rano chaud. Ireny tsy manana tsy tokony ho dorina moa ireny. Ty efa nametraka tagnany omaly ty. Efa nametraka tagnany omaly ty. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo Kristy manan-kery velona avy any Nazareta nanapatapahako ny herin'ny maizina. Miala Satana! Mivoaka! Miala! Miala Satana! Miala amin'ny anaran'i Jesosy! Misaotra an'i Jesosy Tompo ô! Miala ny devoly sy ambony sy nakery tsy afaka. Miala Satana! Tapaka! Tsy hitanareo atao tsy ny loha. Lasa anao satana. Miala satana. Mivoaka satana. Miala tato anao rano aretina. Miala ny aretina androany tsy anakero. Miala ny aretina androany. Mivoaka. Miala satana. Amin'ny anaran'i Jesosy. Mivoaka ny devoly tsy anakero. Mivoaka tato zany. Miala fahefana. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Mivoaka satana. Avoaka. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo Kristy, Zanaka Andriamanitra velo, manan-kery avy any Nazareta no mafaoka anao, dia ho afaka ianao. Tapaka! Miala Satana alohan'io. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Afaka ianao. Tsangano. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo Kristy manan-kery velona avy ao Nazareta, raiso ny fahefana, mpanjaka ny mpanjaka sy mpitantarika hatrany an-danitra. Ary androany mamotehako ny asanao. Miala ny Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo Kristy manan-kery velona avy ao Nazareta, izay Tompon'ny hery sy ny fahefana, Mpanjakan'ny mpanjaka Jesosy na aty an-tany ka hatrany an-danitra. Ny hery avy amin'i Kristy velona no ametrako ny tanako eto, handrava ny filàn'ny demoniaka reto. Araka ny tenin'i Kristy, hamerin-tanana amin'ny marary hono ianao, dia ho sitrana ny marary. Hamoaka demonia amin'ny anaran'i Jesosy andro any, dia hivoaka ny demoniaka. Tapaka ny herin'ny maizina tsy manan-kery intsony. Miala tato izay tsy avy amin'i Kristy. Mivoaka izay tsy avy amin'i Kristy. Miala tato izay tsy avy amin'i Kristy. Miala tato izay tsy avy amin'Andriamanitra androany. Lasa ianao Satana. Miala ry Satana androany. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Mivoaka ny herin'ny devoly. Miala izany. Manomboka androany. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana ato. Ny plan demoniaka. Anio dia afaka ianao. Mitsangàna. Raiso ny Fanahy Masina. Amen. Afaka nareo. Tsy nisy, tsy nazahoana, tsy nanampidirana. Lava, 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 lava. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo Kristy, izay manan-kery avy any Nazareta, Mpanjakan'ny mpanjaka ary Tompon'ny tompo Kristy velona irery ihany. Ka androany, mametraka ny tanako amin'ireto mpanomponao, hanafahako azy, dia ho afaka tokoa izy amin'ny anaran'i Jesosy. Tapaka ny devoly tsy ao ambinina, tsy hanan-kery, tsy hanam-pahefana aminao. Miala ry Satana. Miala tato izay tsy avy amin'i Kristy. Miala tato aho izay tsy avy amin'i Kristy. Miala Satana. Miala Satana. Afaka. Mivoaka ny herin'ny maizina androany. Lasa ianao ry Satana. Miala amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Mivoaka Satana androany. Miala tato tsy mipetrapetraka ato nareo. Miala tato izay tsy avy amin'i Kristy androany. Miala tato izay tsy avy amin'Andriamanitra zao. Miala tato izay tsy nampilay tagnan'i Kristy. Mivoaka izany. Tapaka ny herin'ny maizina. Lasa Satana. Miala zany. Lasa ianao. Miala ianao androany. Tapaka ny herin'ny maizina. Miala tsy ao ambinina, tsy ana-kery, tsy ana-pahefana. Afaka ianao. Saikisaiky misy ihany fa kely dia kely ny fa tsy nahazaka. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo Kristy manan-kery, Avelo avy ao Nazareta, izay tompon'ny hery sy ny fahefana, mpanjakan'ny mpanjaka na aty an-tany ka hatrany an-danitra. Androany no andidiako ny plan devoly aminao, ka dia tsy ombinina tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana izany. Miala ny herin'ny maizina, mivoaka Satana, tapaka ny plan demoniaka, lasa ianao Satana, miala ny Satana, miala tato ny plan devoly be androany, miala tato izay tsy avy amin'i Jesosy rehetra, anio dia afaka ianao, raiso ny Fanahy Masina. Tsangana. Io zao dia vavolombelon'ny tokony tendany mandeha tsara io. Ataovy CD dia omeo an'ireo hanonteny azy. Zao manko sady hoe tsaratsara ny manenjika ahy. Tsaratsara. Za tsy manenjika an'io fa ny zavatra ao no tsy azoazoko. Za zany manenjinenjika olo zany. Voateny vatabe teo. Igny tsy olo namantsika fa namany. Délégation-ny avy ao aminy. Ataontsika batisa omaly ary igny. Ha, mampalahelo be nahazo an-dramatoa igny. Olom-panjakana an'io ramatoa io, io. Mampalahelo be mihitsy teo. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo Kristy, izay manan-kery avy any Nazareta, alalana avy amin'i Kristy velona no mitrafotanako aminao, dia nirava ny plan'ny devoly ato anatinao. Miala an'ireo ranon'aretina tsy ao ambinina tsy nanan-kery tsy nanam-pahefana. Mivoaka ry Satana, miala tato izay tsy avy amin'i Kristy. Miala ny aretina manontolo. Mivoaka ny devoly amin'ny agnara-maherin'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Efa nametrako ny tanako anao ka ho tsara mandrakizay, tsy ny tanako ny maso fa ny an'i Jesosy. Ho afaka ianao. Tsangana. Raiso ny Fanahy Masina. Mahazo maka rano nareo tsy manino. Ty kapany. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo Kristy manan-kery avy any Nazareta, dia miala ny devoly, mivoaka Satana androany, miala ny herin'ny maizina, miala, miala tao, miala, mivoaka, tohagno ty fa voa ty, tohagno fa voa, sao sao dia mianjera, mivoaka, tohagno da aparo ny tongony zalahy, mivoaka, mivoaka Satana, miala amin'ny anaran'i Jesosy, Mamy! miala amin'ny anarana maherin'i Jesosy avy any Nazareta, mivoaka Satana, miala, miala tao Satana. Asino ro mamy ray miala. Ina raha mampirana zalahy reto? Hiasa fa tsy hiasa. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Miala Satana. Voaka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Miala tao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Miala Jesosy. Miala Jesosy avy ao Nazareta. Voaka amin'ny anaran'i Jesosy. Tapaka ny devoly. Voaka amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy. Voaka tao! Anaran'i Jesosy! Miala! Anaran'i Jesosy! Anaran'i Jesosy! Miala reo ao! Iza koa anao? Anotanio koa io! Miala! Avy taiza dia ho Anaran'i Jesosy! Voaka amin'ny anaran'i Jesosy! Tapaka! Miala tao! Miala tao amin'ny anaran'i Jesosy! May nareo androany! May nareo androany! May amin'izay! Lasa! Avy taiza dia ho aiza? Iza koa ny agnaranareo ao? Ha? Iza koa ny ao? Miala tao! Hifona va tsy hifona? Iza koa ny devoly eo? Miala ry mpaminany sandoka ary. Lafa tsy teny dia atsipy an-davaky ny elo anao androany. Lasa amizay. May ny devoly amin'ny agnara-maherin'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Tapaka ny herin'ny maizina. Miala satana! Miala satana! Miala satana! Miala satana! Lasa tao! Mivoaka! Mivoaka! Mivoaka ry fanahy ratsy! Aloavy tao amin'ny anaran'i Jesosy. Miala tao! Mivoaka tao amin'ny anaran'i Jesosy. Aloavy tao. Lasa! Tapaka ny asa maizina. Miala malaky! Mivoaka amin'ny anaran'i Jesosy. Mivoaka! Lasa! Mivoaka satana. Mivoaka. Mivoaka. Tena efa feno eto Majunga ty zavatra ty. Azony aby ny vehivavy reto marina. Iza anaranao? Iza anaranao? Aiza? India. Famantar tena. Famantar. Matsio Jesosy. Jesosy vonjeo za. Ka io Jesosy. Vonjeo za Jesosy na marina. Tsy tian'olo za. Koa tsy tian'olo zany izy. Avoaka amizay ary, miala tato amizay. Miala amizay ry satana. Miala ry satana amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Ka io Jesosy. Ka io Jesosy. Iza mampijaly anao iza? Hein? Iza no mampijaly anao iza? Iza no tsy tianao iza? Iza? Tian'i Jesosy ny anao. Iza mampijaly anao iza? Hein? Teneno malaky. Iza mampijaly anao iza? Iza mampijaly anao iza? Iza no mampahaly anao iza? Zay atao ka hanafaka anao amin'ny anaran'i Jesosy. Iza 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 mampijaly anao iza? Hein? Iza mampijaly anao iza? Mitenena anao. Foka amin'izay ny devoly ary. Miala amin'izay ry satanika. Lasa. Miala ry satanika amin'ny anara-maherin'i Jesosy avy any Nazareta. Foka. Aloavy tato malaky izany. Avoaka tao. Avoaka tato. Avoaka ny maloto ratsy. Avoaka ny herin'ny maizina. Avoaka. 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 Marito. Avoaka ilay zavatra efa tafiditra aty. Lasa. Avoaka tao. Miala tao. Lasa. Miala tao malaky. Miala tao. Avoaka. Zay. Lasa izay. Atao massage amizay izy. Aleo re manao massage amizay. Afaka zay. Mba atao amizay izy re. Atao massage re. Apikino izy. Atao massage ny tagnany a. Tagnany, tongony, ny tratrany, ny tratrany. Mihetsika le olona mihitsy tiako ahazo. Tsy maintsy Aza mihetsika. matahotra eo fa Jesosy eto androany miasa eto. Manavotra anareo ny Efa Tompo. eto Jesosy efa eto. Tso. Tso. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo Kristy. Tsy manana manan-kery avy any Nazareta no agnafahako anao. Nozoko alala mametra tagnana aminao. Androany teo tapaka. Tapaka ny devoly ka tsy ao ambinina tsy anakely tsy anam-pefana. Roso kely a. Miala satana. Miala. Tohano tohano. Amparo ny tongony. Délivreux zalahy. Délivreux zalahy. Ao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Miala satana. Miala amin'ny anaran'i Voaka amin'ny anaran'i Jesosy Tapaka Kristy satana velona amin'ny Nazareta. anaran'i Miala satana. Voaka amin'ny anaran'i Jesosy izany. Voaka Miala satana. Miala izany. Zay tsy avy amin'i Jesosy Kristy dia Voaka satana. Miala fanaratsy. Amin'ny anaran'i Vary aho, vary aho. Miala tato. Miala. Voaka. Voaka fanaratsy. Any tapaka ny hevitra sy ireo. Tsy anakely zanak'Andriamanitra anareo.